Manolotra ny arahaba tompoko. Saika hiverina indray ny orana tandrifin-drahona mety arahan-kotroka indraindray amin'ny faritra maro eto Madagasikara, indrindra indrindra any amin'iny ilany avaratra andrefana sy ny ilany andrefana, amin'ny faritra sasany eto amin'ny afovoan-tany ary any amin'ny ilany atsimo atsinanan'ny Madagasikara. Tsy misy fiovana misongadina kosa mahakasika ny maripana fa mety ahitana fidinany kely ny maripana ambany indrindra ho an'ny toerana misy zavona, indrindra vao maraina ho an'ny afovoan-tany. Ny vinan'ny toetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina raha jerena amin'ny antsipiriany dia hahazo orana tandrifin-drahona ny any amin'ny morontsiraky ny faritra Ambatosoa, torak'izay ihany koa manodidina ny Antalaha. Andrahona ny vao maraina fa hisava miandalana ihany rehefa misandratra andro, any amin'ny manodidina ny morontsirak'i Melaky. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny, aorian'ny zavona na zavon-tany maraina ho an'ny afovoan-tany iray manontolo. Raha mahakasika ny toetry ny andro ny tolakandro kosa indray ary dia azo orana tandrifin-drahona mety arahan-kotroka indraindray ny any amin'ny manodidina ny Sambirano, torak'izay ihany koa morontsirak'i Sofia. Ny any amin'ny faritr'i Boeny, Melaky, Menabe, Betsiboka, Bongolava, Itasy, Analamanga, ny manodidina ny Alaotra Mangoro, miitatra hatramin'ny Vakinankaratra, Amoron'i Mania, Matsiatra Ambony, Ihorombe, Anosy ary Atsimo Atsinanana. Ho maloka kosa ny andro any amin'ny faritra avaratra atsinanana sy ny morontsiraka afovoany atsinanana. Any amin'ny morontsiraka atsimon'ny Nosy moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hibahan-toerana kokoa. Ingahy Masoandro. Raha mahakasika ny maripana indray, manodidina eo amin'ny 14 hatramin'ny 29 degre ho an'ny afovoan-tany, 20 hatramin'ny 34 degre morontsiraka atsinanana ary manodidina eo amin'ny 23 hatramin'ny 36 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Hanainga 37 na 38 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Sofia, Betsiboka, ny atitaniny ny faritr'i Menabe ary ny atitaniny ny faritra Atsimo Andrefana. Ny vinantetry ny andro amin'ny sabotsy kosa indray ary dia saika ho maina hatrany aloha ny any amin'ny faritra avaratra sy avaratra atsinanana, torak'izay ihany koa ny any amin'ny tapany atsimon'i Madagasikara. Ny faritra hafa moa dia hahazo orana tandrifin-drahona mitsitokotoko ihany izay mety arahan-kotroka indraindray. Raha mahakasika ny maripana tsy dia misy fiovana misongadina fa eo amin'ny 15 hatramin'ny 28 degre ho an'ny afovoan-tany, 21 hatramin'ny 34 degre morontsiraka atsinanana ary 23 hatramin'ny 36 degre hatrany ho an'ny ilany andrefana. 38 degre kosa ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Sofia sy Betsiboka. Vina ny toetry ny andro ny alahady ary no hamaranantsika sahady dia saika mikisaka kely any amin'ny faritra avaratra andrefana sy ny ilany andrefan'i Madagasikara aloha ny orana tandrifin-drahona amin'ny ankapobeny. Ny ilany atsinanana iray manontolo sy any amin'iny faritra atsimon'ny Nosy kosa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na andrahona mitsitokotoko. Ny vinan'ny maripana indray dia eo amin'ny 14 hatramin'ny 28 degre izao ho an'ny afovoan-tany, 20 hatramin'ny 34 degre morontsiraka atsinanana ary 22 hatramin'ny 35 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Manodidina eo amin'ny 36 na 37 degre eo ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Sofia, Betsiboka, Menabe ary ny atitaniny ny faritra atsimo andrefana. Dia izay indray ny vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.